Eny tompoko. Dia ho za aminareo hoe akory nareo hoe akory aby tsika e. Manahoana tompoko? Salam alekum. Aleikum salam. Ary olo mazoto mamaly mafy rehefa salam alekum io. Ha? Izany dia nataonay fomba fiarahabana mihitsy rehefa tonga zay. Ny antony dia tsotra. Tsika olon'ny fihavanana tsy manavakavaka na ara-poko na ara-piaviana fa manao an'ilay teny filamatra hoe Malagasy mandroso na tsika jiaby. Tiafinareo zay. Hevitra fototra izany tompoko. Rehefa hitantana firenena satria Mahajanga dia ao anatin'ny firenena Malagasy. Hevitra fototra izany. Tsy azo zarazaraina i Madagasikara fa ny fomba fitantanana azy tsy maintsy jerevana isam-paritra, isan-tanàna satria misy manana samy faly. Tantananao any Mahajanga tsy hitovy amin'ny tantananao any Antananarivo. Ô zaza, nareo tsy petiko sofinareo raha mbola miteny nareo eh. Mafy tamin'izay nitsakarareo na mibabana anao mbola mivola taloha io a. Zao tsy azo kapohana ny zaza fa hendry. Fa taloha ama eny tompoko. Dia zay no mahatonga anay raha miteny voalohany zahay a dia miteny. Henonareo hiran'i Tim teo? Raha misy teny iray alaina anatin'iny, raha za manokana, amin'ny maha olom-pirenena ahy, teny iray ny alaiko anatin'iny dia ilay fahamarinana. Io tena problème-tsika io. Ary izay no mahatonga ny vahoaka tsy mahatoky mpitondra intsony satria rehefa avy eo izy, hazavaiko aminareo mantsy ilay raha. Nareo zao misy mieritreritra ambadimbadika ao. Eh, otrino moa nandesin'i Rivo Président Rivo? Izy nanday savony? Sa izy nanday jiro sa nanday ino? Satria efa zay foana korana. Za tompoko tsy nitondra ninoninona afa tsy ny hevitra andreseko lahatra anareo, andresenay lahatra anareo satria anisan'ny mampahantra ny firenentsika izany. Aza mieritreritra ianareo fa ilay kandidam-panjakana mandrebireby vahoaka amin'izao fotoana izao, manolotra jiro hoe tsy maninona izany fa tiako ho fantatrareo fa volam-panjakana notrosaina ny nividianana an'ireny projet banque mondiale notrosaintsika mbola ho alohan'ireto zaza ireto no hoentin-dry zareo anatin'ny fiangarana ka hanabadoana ny olona sanatria izany ilazana hoe jereo ny kandidanay fa tsinjo vahoaka, tsinjo vahoaka ianao ko raha very ohatr'izao ny lalana. Anontanio azy mba inona no nataonareo? Zao mantsy ny zavatra mitranga eto amintsika, efa henonareo, tsika anie mahazo olon-draha e! Sa karakory? Mahazo olon-draha nareo a! Tandreneso tsara ty satria ny teny tena, ma zany zakaiko korana teo iny e! Azoko tsara korananao teo iny. Zatra mitranga eto amintsika izao a! Dia navy daholo ireo boaka any. Nisy minisitra, minisitra mihitsy teto io. Zaho Mahajanga, zaho miaro Majunga. Oa baba, kôjy ianao io. Niaraka tamin'ny governeran'Antananarivo izay, niaraka tamin'ny Laolo Paul Rabary nilefa amin'ny président I Rajaonarimampianina io. Karaha io zany. Marina anao tsika tsy mila mivadibadika. Paul Rabary zany zaza, zaza mibotrondray raha ministra zany. Fa na saiky nivadika tamin'i Hery Rajaonarimampianina izy. Ambilagna anazy fa Zanahary misy. Fa tiako atongavana dia zao. Na avy bôkao laolo reo miaraka amin'ny milliardaire, nampitahorin zareo candidat anankitelo. Eo anao no tena gaga sy malahelo za manokana. Za eto tsy mila miaro ny tenako akory fa mba milaza amintsika. Reo olona ireo tompoko miaraka amle conseiller matoa izy ireo afaka nanomboka ny propagandiny dia ara-dalàna zany ny taratasy momba azy retraretra. Efa neken'ny ceni io, neken'ny ceni io a, ceni ny ratsa-mangaika mahaleo tena ny fanjakana mijery an'izany ohatran'ny jerevana ny anay. Hitanareo zay somary tacler-n'ireo iny Rivo. Hoe ah tsy mahazo latsaka firaisankina. Wagonnet jeu de cours zay le zany mpisoma baolina e. Wagonnet jeu de cours reo fanina tao zay eto. Za ty mpisoma baolina e. Tena nisoma baolina ta Majunga teto. De ny tena mampalio zany amzao fotoana zao. Zany zany a fanaparam-pahefana eto amintsika. Satria ato ny tsotra. Mavozo reo havako e. Efa hitanareo raha ty hoe cinq à un baolina olona. Dia inona no natao? Nandeha niposoaly tany Daddy hoe vonjenareo zaho e. Teneno laolo tsy mahazo milatsaka reo fa manampy anakay. Inona zany? Fanambaniana vahoaka zany tompoko ô. Tena fanambaniana ny Malagasy zany. Fa maninona raha avelanao malalaka ny safidin'ny vahoaka? Za eto mbola tsy hiteny akory hoe andao nareo maka aty amin'ny Rivo fa nakà le tena hevitra fototra hoe maninona ny sakananao ny safidim-bahoaka? Inona antony? Manao mavozo, aleo tena afaka. Manao mavozo. Zany an, olo karaha zany manabotry firenena. Efa tao io ata karamany tany commune tao tsy voalohany. De niany izy nandeha nila vonjy izy. Averiko ndraiky. Raha nahita Facebook nareo maraindray, niteny laolo gouverneur tsika iny. Za no nametraka samboadiny iny tam 2015 e, 2016. Za nametraka samboady lasa tam 2000 tao. De niteny izy maraindray, zaho hisôfy! Jerenareo za fa sempotra mihitsy zao. Nandeha tam bord bravo la tokoa mora sempotra. Fa na sempotra anazy na sôfy anazy tsy zaho. Fa hoe tsika tgv miady antrano. Nao ka ma naboakan'ilay reto am pare jiaby lamba maloton'ireo. Reto ma olo tsy nahay fandalina nareo babako eo am loza fahorian'ny vahoaka zao fa naboakanareo henin'olo hoe hainareo ao miady antrano. Zany ve no andeha aminareo eto anday savony Raika io ma mandray katsaka io ilay olona anday katsaka io Io ilay olona namadika anay Mbola ho teneniko ilay olona diran'andro iny Diran'andro. Ay io namadika anay a io Jodasy Zay navy teto Nampandany anazy na ny tim na ny hvm ny APM Tampoka nahazo Raha nahazo iny izy, nandrapy micro izy fa tsy mba zaza tany, izy voalohany naminao hoe fidinareo député IRD io hisolo tena antsika Mahajanga, hoy izy Ravalomanana, ohatrany tsy afaka ity afak'andro ity an! Ah! Zay no lazainy, ohatrany tsy afaka mihitsy ity président ity fa f'ino ty ataon'ity rangahy ity e? Dia hoy izy aho hoe mivoaka ny marina. Tsy avelan'Andriamanitra tsy hivoaka ny marina. Kibokibin'ny marina tao izy a, dia niteny tsy nanontaniana. Hay ve ianao naman'ireto orange reto? Ary porofon'izany, le candidat tohanany mbola voatenin'ny gouverneur hoe oh monsieur deuxième vice izy iny, monsieur Fabien, ianao ve dia mpanohatra? Voa eo ianao niaraka taminay, tratra indray afak'andro. Satria izy mavandy hoe zay mpanohatra, mpanohatra amin'ino anao baba? Toa ohatry tsy za no volazo voalohany, ireo no volazo hoe hay mavandy anao Fabien, vao teo anao nanampy maillot nay fa anao tsy nahazo maillot, tsy nahazo dossard taminay ianao dia nandeha nivadiky nandeha amin'ny citron lasa orange. Ka zay le tsy lalanay, zay le teneniko teo hoe ny fahamarinana re olona. Ary rehefa mitondra ianao, raisin'ny ray aman-dreny anie izany mpitondra izany e! Na maire ianao, na ministra ianao, na filohan'ny Sénat ianao, filohan'ny Repoblika indrindra indrindra, raisin'olona ho ray aman-drenin'ny firenena izany. Nefa ianao isaky ny tonga eo dia hosin'olona hoe iny koa ho vady lazain'i Laolo ty koa ny ahy. Manahirana izany eto amin'ny firenena ka mahatonga ny olona tsy miraharaha zava-panjakana intsony. Mahatonga ny olona tsy tsy daridarian'olona. Ata manamboatra jiro io tsoren'olona ary satria le olona zany a efa tsy mankatoa an'izay resaka nefa amintsika ny mpitondra dia natao hoe ray aman-dreny. Ka anao ray aman-dreny mavaly, anao ray aman-dreny manambaka vahoaka, anao ray aman-dreny manao raha karaha ny teniko anareo teo. Inona zany? Ka ianareo tompoko izay niverezin'olona safidy, ndreo rivo eh. Rapare nareo. Satria zao. Zaho tsy tafiditra tamin'ny kabaribarin'ireo tao fa zaho afovoan'ireo. Tsy saiky-ndreo andeha akaiky anakay ô zoky Berivo ma baso ma ameo lala ma dia omeko lala amin'iny milanam-baka vahoaka eto koa. Dia hoy zahay aminareo hoe andao isika mba ho sahy. Mila fahasahiana io a! Mbola ho avy ny olona eto. Hangalatra indray ireo amin'ny fifidianana. Fa manafina kay hay man zandrina kay reny. Cinq à un vangoentsika cinq à un reo. Amizay reo raha mitsôritsôry kely cinq deux bôly lava. Ewa. Ka androany dia ho zaho aminareo, ho zahay satria misy conseiller eo an. Tongava mifidy ry havako. Zo fototra izany. Aza metimety alalain'olo zany ny karatra nareo. Reny le olo tsy manjary manambaka vahoaka. Fangalarana anie zany e. Mampigadra anie zany e. Nefa zany vao eo za miditra eo mbola tsy miteny aminakahy. Aza inona ah tam tam naletsika teo iny fa maro loatra. Farany teo iny. Paris iny nanantona anah olona. Président de ahoana moa zany ny ataonay fa. Vao eo mihitsy anie anke automne nandalo teto ilay ilay ry zareo amin'ilay orange reo a dia naka ny karatray. Fa naninona hoa namenao karatra ao? Ewa menamenatra izy fa reo name 25 mille ke. 25 mille no zakainao mandritry ny dimy taona tompoko. Dimy taona anie io mairie io e. Dia hozy aho na mahantra ary tsika e. Sahirana tsika e. Mijoroa tompoko ô! Mijoroa tsika mba ho fampandrosoana antsika. Mijoroa anatin'ny fahamarinana. Za tsy pasitera a! Za mpanao politika. Fa za dia mino fa rehefa mba mitazona izay fahamarinana izay isika dia tsy ho voarebirebin'ireo olona mpanambaka vahoaka ireo. Koa tongavo tsika mifidy. Tsaina matory tsaina mivavaka koa moa izy io e. Tongavo tsika mifidy fa zay zay ny antoky ny fandresentsika tompoko ô. Zay ny antoky ny fandresen'ny vahoaka. Tongavo tsika mifidy fa lehibe ho fiainanao zany fifidianana zany. Aza hoe aha karaha milahatra izy ao. Za mbo andoky. Zay lehilahy ma matetika karaha io ah za mbo andeha hisomadôro tsendrika eh. Andao tsika hifidy. Bôlinareo ataovy harivariva. Aza asiana bôly mihitsy amin'io. Satria tsika rehefa boaka mifidy, miaro ny safidintsika. Satria ho avy indray ratsy fanahy reo. Reo hafa miomana a! Oh ganagana e! Dokotra e! Ino koa raiky iny? Poulet de chair. Inona moa zany rehetra zany teneniko amasinareo io? Sasany tsy hitako akory ny tarehiny fa teneniko foana. Fanambakana vahoaka izany. Ohatran'ny 25 mille teo ihany. Ka aza mena. Nareo ve sao dia mahita an'ireto olona ireto dia hisy hanao anareo an'izany hoe oh andao anie mba ameo anay le karatra nareo dia omeko 25. Sanatria ny vava miteny be tompoko. Raha lazao aminakahy, mandraisanao micro, raha misy tamin'ny olona niaraka taminakahy ka hanao an'ny vahoaka malagasy an'izany. Tsy ekeko izany. Izany ny ijoroako tompoko. Satria manomboka amin'izany ny fanovantsika. Averiko indray mandeha, mety tsotra kely, mety nitaditady mpamatsy vola tany aho, dia nanao an'izay fotsiny propagande hoe nozarazaraiko, hividy friperie hamena azy, hividy savony aho, hividy jiro aho. Fa za tsy nanao an'izany e. Fa mandresy lahatra anareo. Izany nitondranay programa ao anatin'iny. Na izay tao anatin'ny tao ary ny adihevitra tamin'izany an. Hoe président tsika anie resy raha tsy mamehy vola a! Noho izany tsy maninona tompoko. Raha resy amin'ny fahamarinana alao ho resy. Fa zao za tsy draba a! Zaho hiady. Za tsy mety mitady draba hodrabain'olo zany. Zay ny ahy mba fiainako zay hatramin'ny za mbola mabôtibôty kely. Io nampiady anay amin'ny Tamasaza hono papy miady aminay Manjarisoa teo tamin'ny baolina. Dia tsy tia kadramo kadramo. Ka hifidy tsika dia arovy ny safidintsika. Miangavy anareo aho, arovy ny safidintsika. Ary rehefa hifidy anareo aho, izany no ijoroanay mianakavy amin'izao andro alina izao. Hangataka aminareo mba hifanojo aty amin'ny Prezida Rakotovao aho, Zoky Rivo na aty le bulletin ny safidinareo mba hahafahantsika hanavotra an'ity tanànantsika ity. Izay no. Fiangaviako anareo androany satria afaka andro vitsivitsy. Amin'ny larobia izao dia ho avy ny fifidianana. Koa dia manantena anareo tamin'ny Betrezy e! Matoky anareo tompoko. Ary rehefa niresaka ry Madame Hasina, ry Ingahy Dany sy aiza i iza ilay avy eto ny conseiller? Ernest. Ernest hoe président. Ny olona lany an dia olona miaraka amintsika. Dia hozy azy zao fotsiny e. Andao tsika any an mba hifanomeza toky amin'ireo olona efa miaraka amintsika ireo. Andao tsika any an mba hitan'ireo olona ireo hoe mahasahy mijoro. Zay tsy nitondra artiste. Eny e, mamy be moa mpiarapiaraka aminay fa tsy eo izy aloha. Hitanareo zay tsy nanana boaka estrade be nanao kabaribary. Ah zay eto. Mipetraka an-tany eto zay mijery anareo hoe ahoana tsika. Akory ianareo pare nareo? Pare! Mafimafy ma zalahy. Pare! Mafimafy e! Numéro firy? Numéro firy? Lasa za no manao kabary laolo ty. Fa adidiko zany a ho anay mianakavy satria efa akaiky ny fifidianana. Adidiko mandresy lahatra anareo, adidinay mandresy lahatra anareo a ary mitady ny safidinareo zahay. Andao isika hiaraka. Zany rehetra rehetra fahaseranana niresahanareo teo a dia misy ny vahaolana akaiky toy ny jiro a, ny rano a, ny lalana, lalana lehibe tsy maintsy maharitra kely aloha iny. Za tsy havandy aminareo. Dia marina ny anao. Za. Eny hoa, hovaliako ianao, hovaliako ianao. Ny maha olona tompoko ny asa ny maha rangahy. Io olona io tsy natao hangataka fa io olombelona io an, maha olombelona azy dia natao hiasa hamelona ny tenany, hamelona ny vady aman-janany sy ny fianakaviany. Adidin'ny fitondram-panjakana izany mitady ny lalana rehetra rehetra mba hahafahana mamorona asa hiasan'ny vahoaka izay iadidiany. Izany tsy milaza hoe ny fanjakana no mamorona asa fa ny fanjakana no mila fatokisan'olona. Maninona ve nareo tsy mba mieritreritra hoe manino moa Majunga eto tsy misy mamorona orinasa maventy mihitsy? Empaka reo ny olo reo. Alao hazava resaka leo tgv olo reo. Mavozo reo satria jereo raha ataon'ireo io dia mavozo le olo hoe ah andeha ao Majunga alain'ilay olo reo koa tany iny vao mandehandeha kabary iny dia eh dia tsy tonga le olona. Zany no tonga amintsika amin'izao fotoana izao raha fitantanana firenena no teneniko a. Tsy mbola boka trosa ohatr'izao ity firenentsika ity tompoko. Marina izany na za ary marary miteny anareo an'izany hoe fa ahoana moa ny fitantanana tompoko a. Mitombo ny trosa amin'ny firenena nefa ny vahoaka miha mahantra. Mba azonareo ono moa raha zany zareo? Mitombo ny trosa ny firenena le vahoaka miha mahantra, miha fadiranovana, miha betsaka. Fa zao le olom-bitsy vitsivitsy reo miha manan-karena mampisengisengy an'ireo. Lasan'ireo ony ery e! Zay sisa mba heno vao. Lasan'ny laolo iny koa ary e! Namidin'ireo koa tanin'ny commune iny e! Nalain'ireo koa tranon'ny commune e! Zany sisa ny henonao. Ahoana moa tsika no tsy hijoro? Ahoana moa tsika no tsy hitsangana? Zay ny anentanako anareo tompoko ô! Zay ny anentanako anareo satria ohatran'ny tokantrano io, ohatran'ny mba eritreretinareo raha ao tokantrano ao ianao, dia ianao mandeha mankany amin'ny banky mitrosa makary makary, nefa ny fianakavianao miha mahantra miha mahantra miha mahantra, farany tsy voalohanao ilay trosa, alain'olo tranonao. Zany maha za Madagasikara amin'izao fotoana izao an! Za tsy hanao kabary be fa hitanareo amin'ny vaovao eny, tsy nety name vola tsony le fmi, tsy nety name vola tsony ny banque mondiale, misy antony ao, misy tsy fahaizana, olo io tsy mikipy ary io vola trosaintsika fa tsy name tsony izy hoe ampy zay fa nareo mavandy ianareo, de zay no mahatonga ny hoe ah andao aloha alaintsika ny commune fa any tsika afaka misôma, olo any tsy mahay an'zany, Majunga ve de eritreritra zay efa misy banque mondiale. Mba zana avy eto ampalalana anareo zany hoe aa zany mahazo firenentsika, zany ijoroantsika, zany iangaviako anareo a hifidy ny numéro trois, numéro trois Fohy par One, two, three. Laharana fahatelo re olona, ny teny malagasy a, anatin'ny, fa mbola ho avy eo reo hanao anazy moa fa. Za koa anao manao raha ty. Ewa. Ewa. Afety fa za mamara. Avy anao. Oh. Voalohany aloha Andriamanitra no isaorantsika satria Izy nahatonga antsika nifamofa niresaka eto ambonin'ny kianja eto. Zavtra kely fogna resako tsy lava satria ny tenako moa tsy dia lava mazany tsy lava resaka loatra. De mitodika ny président maire zany, ataoko maire mihitsy ianao fô na tsy masim-baza fa za fô mety ho tonga maire anao. Tena ho avy zany e! Raha ohatra anao hoe io baka le rendez-vous sarotra, raha tonga bonne bonne heure za mino fô hipiko ty tsy omby noho ny hoe fitiavagna monsieur maire. Nefa moa io programme io sarotro mandahatra an'io, tsy omezantsika tsiny izy. Fa misaotra anao antsika eto Antanimalandy zegny. Maro boka agny hoe misy diso safidy. Ary daholo safidy fô antsika aza misaraka amin'ny numéro trois tsika. Efa agny antsika tsy very tsony. Izy teo moa niteny hoe zay ne maha hoe le olo mpanao politique tsy mavandy e. Izy niteny hoe, Zaho izy tsy hagnano safidy hoe lalagna. Lalagna zany zavtra avy natany manjary soa. Izy nandalo lalagna ratsy ty tsy maintsy ataony io. Ataony io. Tsy maintsy vitany io e. Ke zahay mitodika aminao Monsieur le Maire, tsy ho managna safidy hafa tsony zahay fô tsy maintsy hijery anao, angatahantsika ho vita soamantsara fifidianana. Misaotra tompoko lahy mankasitraka tompoko vavy. Dia misaotra ny rahalahy nanamafy ny resaka, nareo ma tsisy niteny manjary sao dia tsy niteny za ka. Fa inona moa tsy ahavitana an'izany rehefa tsara tantana e. Fa zao, apetrakantsika ny tanàna anaty laharam-pahamehana, zay no lazaiko teo. Tsy maintsy misy fomba fiasa tsika hiverenana aty aminareo an, miaraka aminareo ny hoe inona ny laharam-pahamehana satria tsika tsy hahavita ny zavatra tsy nataon'ireo motraka be io anatin'ny herintaona. Dia tsika zany miara-mametra hoe inona ny zavatra azontsika ho atao fa ny tanjona kosa dia mba hiala ao anatin'izao godrara, hiala ao anatin'izao maizina izao. Ampy eky zay ty e, tsisy rano e, tsisy jiro e, tsisy bassin e, tsisy sekoly e, inona zany ny asan'ny fanjakana? Zany teneniko zany rehetra zany asan'ny fanjakana, afa tsy lay mamorona asa. Fanjakana tsy mpamorona asa fa fanjakana mamela tontolo malalaka afahan'olona matoky hoe ah za dia hampiasa vola Mahajanga any fa olo any manara-dalàna, mampanara-dalàna ary miasa tsara ao anatin'ny fanarahan-dalàna ny olona any Majunga. Fifaninanana io re olona, aza metaka adalain'olo amin'ny andro mazava io fifaninanana, rehefa tsy mahafipetraka an'izany ianao fa isaky ny mandeha Majunga aty pds foana, pds foana, adjee. Mba azontsika an-tsaina ve maninona misy an'ireo ambassadeur maro ireo? Tononiko eto firenena zany. Lasa lava moa le korana ralanaka. Ohatra Japon, Frantsa, Alemana, manampy be da be ny tanàn-dehibe ohatrany Majunga. Ata camion raiky tsary navy tamintsika teto. Jereo anie ny pompier tsika e. Dia nareo mieritreritra hoe ah tsy tian'olo reo Majunga. Tsy hoe Majunga tsy tiako fa matonga eto izy mijery hoe ah tsy manana rafitra mihitsy mba ahafahana miara-miasa aminy ity tanàna ity. Za milaza amintsika zao miresaka, miala tsiny aho fa za moa minisitry ny aménagement territoire tamin'ny fotoana niteny zareo tary amin'ny Antanimalany tary amin'ny tary Ngidro hoe ah zay tokony mba hisy fokontany hafa fa maventy loatra Antanimalany ity. Tena marina zany. Izany zany mila an'ilay fametrahana an'ilay drafitra satria efa miitatra be le Mahajanga. Mahajanga aty ve reo 53 kilomètre carré ne Mahajanga e? De fokontany 26 fotsiny. De sarotra hoentina be zany. Raha miresaka zany ny ao amin'ny commune hoe tany Malandy de hozy izy afa misy birao fokontany ao an, efa vita ny lakoro ao an, satria aminy fokontany no miara-miasa aminy. Dia izay tsy akaikin'ny fokontany izany dia any. Fa maninona raha za rehefa ampy ny isan'ny olona dia omena fotodrafitrasa ilay fokontany? Mba hampaleo tena azy, mba hampafokontany azy. Inona no tsy hahavitana an'izany e? Satria mangataka ny olona mba asivo EPP eto aminay CEG. Nefa ny lalànam-panjakana misy isa tsy maintsy hita, fantatra, zay vao mamorona sekoly izy na manao TSB2 izy sy ny ohatr'izany. Ka raha tsy miasa ao anatin'izany le mpitondra, mahay mitantana ohatr'izany le mpitondra, dia rehefa mandalo eto izy, ewa ataoko, ny ataontsika voalohany dia manamboatra, zay no nataonay ao anatin'ny, miala tsiny fa teny frantsay no naovany azy io, amboarina ny plan d'urbanisme eto Majunga mba hahafahana me manakaiky ny vahoaka ny fitondrana amin'ny alalan'ireo fotodrafitrasa fototra izay mba hanatsara ny fiainan'olona andavanandro. Tsika tsy mila téléphérique ry havako e! Atao ino koa zany? Tsy haiko. Anao no mandehandeha amin'io, sao dia anao avy Antananarivo any mandeha amin'io. Tapaka jiro anao tavela eo. Tavela eo io. Marina zany. Mba azonareo ono moa zany fa lasa mikorana maro zao. 3500 ar olo mandeha eto amiko ry Antananarivo ao tsisy vola. Le mandeha téléphérique io otrino izay 8000. Dia naniako an'iza zany io téléphérique io. Nefa ny trosantsika 150 millions d'euros. Zaho milaza anareo fa rano Majunga ty raha mahazo financement 15 millions d'euros tsika miaraka amin'ireo par vita resaka rano io fa tsy darin'ny fanjakana za fa geste andreo no maro Miami e Dubaï e hay io Dubaï io sao dia avy eto reo maray andeha himaky reo moa fomba ndreo mandeha makety efa nataon'ny laolo dadiny koa io hitanareo Facebook nareo sao Facebook naboakan'izay sarisary tsy haiko ino. Io mora atao a, ka za mahay azy e. Atao toa io amin'ny ordinateur, atra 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 atra, 3D mivoaka io. Ataontsika kara ty Majunga bla laolo ty laolo mba nampianariko foana taloha, mbola mahavandy an'olo toy. Zany toa tsy nampalany anazy ragony zay io. Manakodraba olo. Manakodrabadraba olo io. Ewa. Ah. Eo lala mijotso eto ny kara ty, anao mbola hoe Dubaï no korana amin'olo. Miala tsiny tompoko, miala tsiny fa amarana teniko za fa efa mitolaly andro ity ka dia misaotra anareo e! Mankasitraka anareo ary mitavandra anareo ozy tsika Majunga, mitavandra anareo Zokirivo mba hifidy anah, le fifidiananareo anah midika hoe fifidiananareo an'ireo conseillers ireo satria liste raiky zay io, iny bulletin raiky iny misy anay jiaby fa sarotro za rery ny hitanareo satria za no candidat maire. Fa ny fividiananareo anah dia efa milaza ary izay ny hatongavantsika mifidy maro. Rehefa mandresy amin'ny cinq un tsika raha baolina, maro be conseiller tafiditra ao havitantsika an'izany drafitra ahafahantsika miara-mandroso izany an. Dia samy miteny Andriamanitra tsika fa ny marina tompoko ô, tsy resin'olona mpanvandy. Miteny Andriamanitra tsika, misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy, misaotra anareo e. Mialohan'ny hamaranantsika azy an, vetivety kely, ato raha ty Monsieur le Maire, ha, adinako. Ampijereo vahoaka antsika any, alohan'ny. Mahay manentana izy. Hitanareo a! Asa laolo reto zany reo manao azy. Asa alefa ao koa maro olona. Eny e, eto aloha. Ohatr'izao le bulletin unique. Nareo nareo tsy alika vita za. Ah, nasy aloha. Hitanareo ve lisa tsy hitanareo e? Io a, io ny bulletin hitanareo a amin'ny arobe. Ato le miady an-trano ato. Mbola ho any reo. Aza sahirana amin'ireo nareo. Ty le mpijodasy ty. Hitanareo soranazy io? Io namadika an-dRavalomanana, namadika namadika an'i Hery Rajaonarimampianina. Namadika an'i Paraina Auguste, namadika Baba, namadika an'i Rakotovao Rivo. Mbola ho any izy. Mijotso ambany eto zareo ty tsy haiko eh. Ie moa izy io tsy haiko. Mbola ho any koa izy. Mijotso eto nareo. Mba hitanareo sarinakay ratsiratsy io. Hein? Izy io eh. Numéro trois io, soratra HVM satria za natolotra ny HVM, tohanan'ny firaisankina. Dia misoratra eo HVM, dia misy sarinakay io eo, Rivo Rakotovao. Dia eto isika amin'ity malalaka ity manao croix tsika. Aza atao dessin. Variana manao dessin ianao mihoatra aty, maty le vato. Fa ataovy croix moramora. Misy tsika mbola tsy mahay mandray stylo, dia atao lava tondro, moramora edy e. Tsy atao kosoky be karaha charbon. Moramora toa apetraka eo a, dia rehefa vita zay dia aforitra.